Jesosy Tompo ô, misaotra Anao aho. Misaotra Anao ny amin'ny fitondranao sy ny fitantananao ahy nandritra ity taona ity. Mankasitraka ny amin'ny tananao Andriamanitra izay nitantana anay nandritra ity taona ity. Misaotra Anao fa nivimbina anay Ianao tamin'ny segondra, minitra, nanomboka tamin'ny janoary hatramin'ny izao volana desambra izao izay nomenao. Misaotra ny amin'ny fitahiana tsy voatanisa, tsy voavidy vola. Misaotra fa be dia be ny zavatra nifamaofao tao anatin'izany. Tao ny fifaliana, tao ny fijaliana ary tao ihany koa ny fahoriana. Tao ny faharesena, tao ny fandresena. Tao koa ny alahelo, tao ny hehy sy ny fifaliana. Maro ny fakam-panahy nandalo, nisy fotoana ary tsy nahafehy tena mihitsy fa tafalatsaka. Kanefa mbola ity aho ankehitriny. Afaka misaotra Anao noho ny famindram-ponao sy ny fitiavanao. Ray ô, ambarako amin'ity faran'ny taona ity fa tsy ho faty aho. Tsy marary aho sy ny vady aman-janako. Tsy handaitra amiko ny famosaviana, ny loza ary tsy ho lavo izahay amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ity faran'ny taona ity dia mandray fanafanganana aho izay mbola tsy nataon'Andriamanitra tamin'ny fiandohan'ny taona. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy, foanako ny programa, ny planin'i Satana aminao sy ny vady aman-janakao, ny afon'ny Fanahy Masina sy ny ran'i Jesosy hiaro anareo mianakavy. Mivavaka izay ratsy rehetra hitsahatra amin'ity taona ity, ny tsy fahombiazana, ny tsy fahavokarana, ny fatiantoka, ny faharesena, ny aretina, mitsahatra izany amin'ity faran'ny taona ity. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.